Tsy hiala lavitra an'izay vaovao izay ihany isika, amin'ny maha banky tompon'andraikitra azy dia mandray anjara feno amin'ny fampandrosoana ny toekarena eto Madagasikara sy ny sehatry ny fizahantany amin'ny maha fanohitra lehibe an'ny fampandrosoana eo amin'ny toekarena azy ny banky BFV Société Générale. Mpiara-miombon'antoka antsoina hoe Sponsor Gold moa ity banky ity ao anatin'ny ITM 2017. Ny Société Générale zany dia mazava ho azy fa rehefa misy événement majeur zao dia mandray anjara foana satria ny ny ITM dia anisan'ny mivoy ny resaka secteur ny tourisme ary izay anisan'ny hoe secteur clé amin'ny développement Madagascar dia mazava ho azy ny BV Société Générale dia sponsor gold amin'ity événement ITM ity. Banque sy ny tourisme moa zany dia misy fifandraisany maromaro. Déjà aloha zany ho an'ny mpandraharaha, mpandraharaha eo amin'ny sehatry ny tourisme dia zay ireny client-nay. Ary zay zany manome an'ilay hoe vahaolana raha misy projet an'izy ireo, misy resaka développement ny activité dia BFI Société Générale dia vonona en tant que hoe acteur économique responsable manohana an'i zareo amin'ny développement économique. Manarakarak'izany koa nefa tsy azo adinoina fa misy koa ireo hoe olona tsotra izay maniry te Efa akaiky izao ny fialamboly a, maniry hanao vacances, maniry hahita toerana hafa eto Madagasikara dia izay koa misy tolotra manokana izay atolotra eto amin'ny BFC, eto amin'ny stand BFC Société Générale hoe izay izao manana partenariat amin'ny Air Mad izay hitanareo ireny a, midika izany hoe tanjona dia hoe manome crédit izay mba ahafahan'ny olona miala sasatra mandeha mi-voyage na dia somary raha antsika mahafantatra fa sarotra ny fiainana dia Autant que possible zany ny BFC du Géant dia manome tolotra foana mba ahafahan'ireny olona ireny ny fiainany ao amin'ny taona iray mba hoe misy fotoana hialan-tsasatra. Eo amin'ireo région izay hoe misy ohatran'ny hoe Nosy Be, Nosy Be, Sainte Marie, Majunga, Tamatave zany izay hoe misy maromaro ny opérateur eo amin'ny sehatry ny tourisme dia BFV dia anisan'ny manana client maromaro ary tena mandray anjara mavitrika izay satria raha ho teneniko aminareo zao dia izay zao ohatra ny hoe amin'ny festival des baleines izay atao amin'ny volana jolay dia BFVSG dia partenaire amin'ny festival des baleines satria ny tanjona dia hampahafantatra an'i Sainte Marie. Ohatr'izany koa izay any amin'ny Nosy Be. Any Nosy Be zao izay partenaire ny office régional ny tourisme Nosy Be. Tiako tenenina amin'izay zany dia hoe amin'izay région tokony misy développement ho apporter ny banque tsirairay dia BFV zany dia mandray anjara mavitrika foana amin'ny sehatra rehetra.